Am-pifaliana hatrany ry havana no iarahabana antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy nahatratra ity maraim-baovao ity indray. Faly isika fa na dia amin'izao fotoan-tsarotra izao ara dia mbola afaka mandre ny Tenin'Andriamanitra, izay ampandreseny antsika amin'ny ady rehetra izay atrehantsika ety amin'ity izao tontolo izao ity. Hiara-hivavaka ary isika tompoko. Ry Andriamanitra Ray sy Zanaka ary Fanahy Masina ô, Izay Mpamorona sy Mpanavotra ary Mpanamasina anay. Mivory eto anatrehanao izahay amin'ny alalan'izao fitaovana haino aman-jery izao. Mivory eto anatrehanao izahay amin'ny alalan'izao fitaovam-pandrenesana izao mba hihaino izay holazainao aminay. Ianao mahita sy mahalala ny ady rehetra atrehanay ety amin'ity izao tontolo izao ity ry Tompo malala. Ary ny tena fototr'izany ady izany dia izahay sy ny filan'ny nofonay ihany. Izahay sy ny filan'ny nofonay no mampisaraka anay Aminao. Ary izany filan'ny nofo izany no fahotana ka mitondra fahafatesana eo amin'ny fiainanay. Fa androany Ianao dia miantso anay mba hiombona Aminao. Miantso anay Ianao mba hangataka Aminao, ry Andriamanitra Ray, mba hahafahanao manome anay ny valim-bavaka sahaza amin'ny anaran'i Jesosy. Androany Ianao dia hangataka anay hiantso anay mba hanatona Anao ary hanolotra ny tenanay ho Anao, koa dia ampianaro anay izany. Jereo ny ao anatinay ao. Izay toetra mamitaka rehetra ao anatinay ao. Hazavao amin'ny alalan'ny Teninao izany mba hahaizanay manatona Anao mibebaka ary mandray famelan-keloka avy Aminao. Amin'ity anio ity ary ry Jesosy Tompo ô, dia mitenena Ianao fa mihaino Anao izahay. Amin'ny Anaranao Jesosy no anaovanay izany vavaka izany. Misaotra Tompo ô. Amen. Ny Tenin'Andriamanitra izay anjarantsika ry havana amin'ity alarobia maraina ity dia araka izay hitantsika ao amin'ny Filazantsara nosoratan'i Jaona toko faha-16. Filazantsara nosoratan'i Jaona toko faha-16, ny andininy faha-23 ka hatramin'ny andininy faha-28. Jaona toko faha-16 ny andininy faha-23 ka hatramin'ny andininy faha-28, toy izao ny fivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary amin'izany andro izany dia tsy hanontany Ahy na inona na inona ianareo. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa fa na inona na inona angatahanareo amin'ny Ray dia homeny anareo amin'ny anarako izany. Mandraka ankehitriny dia tsy mbola nangataka na inona na inona tamin'ny anarako ianareo. Mangataha dia hahazo ianareo mba ho tanteraka ny fifalianareo. Fanoharana no nilazako izany zavatra izany taminareo, fa ho avy ny andro izay tsy hilazako fanoharana aminareo intsony, fa hambarako tsotra aminareo ny amin'ny Ray. Amin'izany andro izany dia hangataka amin'ny anarako ianareo, ary tsy milaza aminareo Aho fa Izaho no hangataka amin'ny Ray ho anareo. Fa ny Ray dia tia anareo, satria ianareo efa tia Ahy, ary efa nino fa nivoaka avy tamin'ny Ray Aho. Eny, nivoaka avy tamin'ny Ray Aho ka tonga amin'izao tontolo izao, ary hiala amin'izao tontolo izao indray Aho ka hankany amin'ny Ray. Ray Masina ô manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, ho aminareo mandrakariva anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Ny anorenantsika izao toriteny maraina izao ry havana dia araka izay nambaran'i Jesosy ary amin'ny andininy faha 23 ary manao hoe, Fa na inona na inona angatahanareo amin'ny Ray dia homeny anareo amin'ny anarako izany. Fa na inona na inona angatahanareo amin'ny Ray dia homeny anareo amin'ny anarako izany. Isika ety amin'ity izao tontolo izao ity ry havana dia miaina ady isan'andro isan'andro. Na isika kristianina na ny jentilisa dia miaina isan'andro isan'andro ao anatin'izany ady izany. Fa ady manao ahoana moa no iainan'ny olona? Eo indrindra no mizara anankiroa lehibe izany ady izany. Ny ady iray voalohany izay atrehan'ny olona dia ny ady amin'ilay vokatry ny fahotana. Dia ilay hoe ny fahatsembohan'ny tavanao no hinananao ka mahatonga ny olona mihazakazaka etsy sy eroa, manao ny ainy tsy ho zavatra, mandeha mitady izay sakafo hohanina anio, mandeha mitady izay hanangonana izay fananana na izay fitaovana rehetra mety ilaina. Ary ny karazana ady faharoa dia ny ady ataon'ny olona mibebaka. Adim-panahy, ady izay mamono na manombo ny nofo amin'ny hazo fijaliana isan'andro. Fiainantsika mino izany. Fa amintsika mino, matetika afangarontsika ireo ady anankiroa ireo. Ny ady voalohany izay nambara tery aloha dia ny mahakasika ny amin'ny hitolomantsika amin'ny vokatry ny fahotana, dia ny fahatsembohan'ny tava io. Io dia ady izay iainan'ny olombelona rehetra eto ambonin'ny tany. Ary tsy io no atao hoe hazo fijaliana. Fa ilay ady faharoa kosa, ilay adim-panahy izay atrehan'ny mino rehetra, io no atao hoe hazo fijaliana io. Ary izao perikopa anjarantsika androany izao dia ampianaran'i Jesosy antsika mba hiady ny ady tsara tokoa, dia tsy inona izany fa ny hitondra ny hazo fijaliana eo amin'i Jesosy. Dia izao ry havana, raha ny hazo fijalian'i Jesosy dia mampiombona antsika amin'Andriamanitra Ray, ary izay fiombonana amin'Andriamanitra Ray izay, izay no hafatra tena lehibe raisina avy amin'ny fankalazana ny Paska, ary mbola ao anatin'izany isika izao. Amin'ny alakamisy izao isika, rahampitso isika izany, vao mankalaza ny amin'ny andro niakarana. Fa izao tsika tena mbola ao anatin'ny vanim-potoana fankalazana ny amin'izany Paska izany indrindra. Ka dia mankalaza an'izany Jesosy nampiombona antsika tamin'Andriamanitra Ray izany noho ny hazo fijaliana, noho ny rany izay latsaka teo amin'ny hazo fijaliana. Io fiombonana amin'Andriamanitra Ray io, Io no ampianarin'i Jesosy antsika isan'andro isan'andro, ao anatin'ny itondrantsika ny hazo fijaliantsika ihany koa, dia ampianarin'i Jesosy miombona amin'Andriamanitra Ray isan'andro isan'andro isika. Fa inona no idiran'izany amin'izao tonom-bavaka izay asain'i Jesosy atisandrantsika izao, amin'izay itenenany hoe, Fa na inona na inona angatahanareo amin'ny Ray dia homeny anareo amin'ny anarako izany? Dia vakio le tohiny eo rehefa milaza Jesosy hoe mandraka ankehitriny dia tsy mbola nangataka na inona na inona tamin'ny anarako ianareo. Fa mifono fampianarana lehibe sy hevi-dalina ara-panahy io ambaran'i Jesosy eo io. Fa mialohan'ny hirosoantsika ao anatin'izay dia tsy maintsy horesahantsika aloha ny amin'ny tena fiainantsika ny atao hoe vavaka. Ka mahatonga ny teny tery am-piandohana hoe afangarontsika ireo ady anankiroa ireo eo amin'ny fiainantsika kristiana. Afangarontsika ireo ady roa ireo, ny fitondrana ny hazo fijaliana sy ilay tolona amin'izao fiainana izao. Ary azo lazaina hoe, ialako tsiny ilay teny vahiny hoe, normal raha toa ka afangarontsika ireo satria tena iainantsika samy iainantsika feno ireo ady anankiroa ireo ety amin'ity izao tontolo izao ity. Fa izao no azo lazaina ry havana, mila ampiombonina amin'Andriamanitra isika, tena mila ampiombonina amin'Andriamanitra isika, satria raha misaraka amin'Andriamanitra isika dia tena maty tokoa. Mila ampiombonina amin'Andriamanitra isika, satria na dia efa olona vita batisa aza isika tsirairay avy, dia fantaro fa mbola mpanota 100% isika. Ka mbola mitoetra mandrakariva ilay ilay tenin'i Paoly any amin'ny Romana toko fahatelo ny andininy fahafolo hoe tsy misy marina na dia iray akory aza. Ka tsy misy afaka hanamari-tena isika na dia iray aza. Fa raha ny marina ry havana, ny amin'ny fiainantsika iainantsika miaraka amin'i Jesosy dia izao, isika tokoa tsy mbola mahay miaina miaraka amin'Andriamanitra izany. Izay dia zavatra marina. Isika mbola tsy mahay miara-miaina amin'Andriamanitra marina, satria efa zatra ny fiainana fony tsy mbola nanana an'Andriamanitra. Efa zatra nandeha tamin'ny izay tiantsika, zatra niasa tamin'ny herin'ny tenantsika, zatra nanao izay danin'ny kibontsika, zatra tamin'ny fiainana hafa ivelan'ny fanjakan'Andriamanitra. Ka tamin'izany fotoana izany isika nanana fikasana, nanana tanjona teo amin'ny fiainantsika. Ary dia nikely aina sy nifofotra isika mba hanatrarana izany tanjona izany teo amin'ny fiainantsika. Ary dia tao anatin'izay isika no niaina feno an'ilay ny fahatsembohan'ny tavanao no hinananao. Ary ireo tanjona rehetra izay niainantsika tao anatin'izay dia tsy nisy nentintsika am-bavaka na dia iray akory aza, tsy nisy nakintsika am-bavaka fa dia nizorantsika tamin'ny izay saim-patantsika fotsiny izao. Ary dia nataontsika izay hatratrarana an'izay fikasana sy izay tanjona rehetra teo amin'ny fiainantsika, ka na inona na inona mety fomba hatratrarantsika an'izany, na dia handehanantsika hanota aza, dia tena hataontsika tokoa izany. Ary ao anatin'izany dia efa mampitandrina ihany antsika mitondra ny anarana hoe kristianina, satria isika tsirairay avy ihany koa dia tena misy amintsika tena miaina ao anatin'izany fiainana izany, mampisaraka an'ilay adim-panahy sy ilay ady ara-nofo, ka mametraka hoe rehefa any am-piangonana aho no manao ny adim-panahy fa rehefa ety amin'izao tontolo izao aho manao ny ady ara-nofo, ka dia mandeha miaina ara-nofo tanteraka amin'izay rehetra atao. Ka eo no mahatonga anah milaza ihany koa hoe isika dia mbola tsy mahay miara-miaina amin'Andriamanitra tokoa. Fa io vavaka asain'i Jesosy asandrantsika io dia miantso antsika mba hananantsika fiombonana tanteraka ao amin'Andriamanitra. Raha misaina araka ny nofo isika, dia izay heverintsika ho fiainana tsara, izay heverintsika ho fiainana lafatra, izay heverintsika ho fiainana, ho tanjona tsara, ho fikasana tsara eo amin'ny fiainana, dia izay no hihazakazahantsika isan'andro. Ka tsy mandrara isika izay tena sitrapon'Andriamanitra marina ny amintsika tsirairay. Ary eo no tena mahadiso antsika rehetra ao anatin'izany. Hany ka raha dia nivavaka ary isika ao anatin'izay, dia tsy ny hametraka ny asantsika eo am-pelatanana no antony hivavahantsika, fa ny hanakanan'Andriamanitra izay rehetra mety ho sakana tsy hahatanteraka ny fikasantsika, ny hanakanan'Andriamanitra izay rehetra mety ho sakana tsy hahatanteraka ny fikasantsika. Fa tsy haintsika ny dikan'ilay teny hoe eo am-pelatanan'Andriamanitra, tsy haintsika ny dikan'ilay teny hoe Andriamanitra no mitantana ny fiainana. Tsy haintsika marina ny miaina an'ilay hoe fanoloran-tena ho an'Andriamanitra. Fa rehefa mivavaka aza isika, dia tadiavintsika ho Andriamanitra ny manao izay tiantsika. Fa izay no heverintsika fa hoe mametraka ny adintsika na ny fikasantsika eo am-pelatanan'Andriamanitra. Fa raha ny marina tsy izay ry havana ny mahatonga an'i Jesosy mitarika antsika ho amin'izao tonom-bavaka izao. Tsy araka izay iheverantsika azy izay na oviana na oviana. Eo amin'ny fiheverantsika fa mahalala ny sitrapon'Andriamanitra isika, eo indrindra isika no tena diso. Eo amin'izay fiheverantsika ho fahalalana ny sitrapon'Andriamanitra izay, ary izay no tena sakana ho antsika tsy hanatonantsika marina ny Ray, dia noho isika izay manana an'izay tanjona manokana izay, manana an'izay fikasana manokana izay, fikasana araka ny nofo ihany, tanjona araka ny nofo ihany, tanjona amin'ny ety ambonin'ny tany ihany, ka mahatonga antsika mifoha maraina sy mihazakazaka etsy sy eroa. Fa tsy haintsika akory ny tena sitrapon'Andriamanitra marina eo amin'ny fiainantsika. Hany ka rehefa tsy tanteraka ilay tanjona na tsy tanteraka ilay fikasana dia Andriamanitra no omentsika tsiny. Omentsika tsiny Andriamanitra tahaka ny gardakoro tsy nahay niambina antsika tao anatin'ny lalana nizorantsika tamin'ny lalan'ny fontsika sy any amin'ny fikasantsika rehetra any. Hitantsika amin'izany fa tena misy lesoka lehibe eo amin'ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra. Misy lesoka lehibe izay tsaboin'i Jesosy amin'ny alalan'izao filazantsara izay anjarantsika androany izao. Tsaboin'i Jesosy amin'ny nitarihany antsika hanolotra ny fiainantsika ho an'Andriamanitra. Fa inona no tian'i Jesosy hatao raha mampiombona antsika amin'Andriamanitra Izy? Inona ny dikan'ilay fiombonana amin'Andriamanitra? Inona izany hoe eo am-pelatanan'Andriamanitra izany? Raha ny marina ry havana dia efa haintsika izany. Fa isika mihitsy no minia tsy te hahalala noho ny hamafin'ilay faniriana sy ilay tanjona misy ato anatintsika ato. Ka matahotra isika sao dia io faniriana izay ananantsika ato io dia faniriana tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra, ka dia aleontsika tsy manolotra ny tenantsika eo an'Andriamanitra fa hiaina ao anatin'izany faniriana izany ihany, hiaina ao anatin'izany tanjona izany ihany. Io faniriantsika io indrindra no misakana antsika tsy hahatanteraka an'ilay tena fiombonana amin'Andriamanitra Ray. Ny tena dikan'ny fiombonana amin'Andriamanitra Ray mantsy dia ny fanoloran-tena tanteraka ho an'Andriamanitra mba hananany fahefana feno sy tanteraka amintsika ka tsy isika intsony ny manapaka ny amin'ny fiainantsika fa Andriamanitra ary amin'ny maha Andriamanitra Azy, amin'ny maha Tompo Azy dia hozy Dia izao no fantaro, mahalala ny hevitra iheverana antsika Izy, dia hevitra hahatonga fiadanana, fa tsy loza. Ka hozy izy Paoly ao anatin'izay hoe, Atolory ny tenanareo ho fanatitra velona, masina, sitrak'Andriamanitra, dia fanompoam-panahy mety hataonareo izany, araka ny Romana toko faha-12 ny andininy voalohany. Ny hoe atolotra ho fanatitra ry havana, ny zavatra atolotra ho fanatitra araka ny bokin'ny Testamenta Taloha dia izao, ekenao fa tsy anananao fahefana intsony io zavatra efa natokanao ho fanatitra io, fa Andriamanitra izay anoloranao azy, Izy no manana fahefana feno amin'io. Ka raha ohatra i Paoly mitarika antsika ao anatin'izay fiainana izay ka miteny hoe atolory ny tenanareo ho fanatitra velona, Dia manambara izany fa isika dia manokana ny tenantsika mba ho an'Andriamanitra, ary mba hahatanterahan'ny sitrapon'Andriamanitra feno amin'ny fiainantsika, fa tsy isika intsony no hanatanteraka ny sitrapontsika, na handeha araka izay danin'ny kibontsika, na handeha araka izay filan'ny nofontsika ety ambonin'ny tany. Izay no tena heviny. Ary tsy ny ampahan'ny fontsika ihany no andrasan'i Jesosy amintsika, tsy ny ampahan'ny fontsika ihany no andrasan'Andriamanitra antsika, fa ny tenantsika iray manontolo no andrasan'Andriamanitra mba ho atolotsika Azy. Ary izay ny fanasan'i Jesosy ao anatin'izay itenenany hoe, Mangataha ianareo. Ao anatin'izay ampirisihin'i Jesosy amintsika hoe, Fa na inona na inona no angatahinareo amin'ny Ray, satria tonga Raintsika tokoa Izy. Fa raha tsy feno fanoloran-tena ho an'Andriamanitra isika, fa ny ampahany ihany, ka mametraka an'Andriamanitra ho garde corps ao anatin'izay lalan'ny faniriantsika sy ny fikasantsika izay, dia fantaro fa mbola tsy tanteraka ny maha-Raintsika an'Andriamanitra ao anatin'izay. Mbola tsy tanteraka ny fiainantsika ny maha Ray an'Andriamanitra ao anatin'izay. Izay atao fanatitra ho an'Andriamanitra dia tsy isaina ho fananan'ny tena intsony fa tena fananan'Andriamanitra tanteraka. Manaiky ao anatin'izany fa Izy Tompo no manana ny hevitra iheverany antsika, Izy Tompo no mahalala ny hevitra iheverana antsika sy ny lalana itondrana antsika, dia hevitra hahatonga fiadanana fa tsy loza. Raha ny mpanao salamo no milaza azy, dia hozy hoe mampandry ahy eo amin'ny ahi-maitso Izy, mitondra ahy eo amoron'ny rano fialan-tsasatra Izy. Manafaka antsika eo amin'ny aloky ny fahafatesana Izy. Miaro antsika tsy ho main'ny afo Izy. Miaro antsika tsy ho difotry ny ony Izy. Sy ny sisa sy ny sisa. Fa amin'ny maha Andriamanitra Azy, dia ny fahatsarana rehetra dia eo am-pelatanany, fa tsy manana ratsy hozaraina amintsika Izy na dia kely akory aza. Fa ny fanirian'ny fontsika no sakana tsy tsy hanatonantsika marina an'Andriamanitra. Azo antoka tanteraka ry havana ny fitondran'Andriamanitra rehefa Izy no mitondra ny fiainantsika. Tena azo antoka tanteraka ny fitondran'Andriamanitra rehefa Izy no mitondra ny fiainantsika. Afaka mahatoky ilay teniny isika rehefa miteny Izy hoe, Izaho mahalala ny hevitra heverako anareo, dia hevitra hahatonga fiadanana fa tsy loza. Izany teny izany indrindra no mampatahotra antsika ka mahatonga antsika tsy tena manolo-tena ho an'Andriamanitra marina, izay ilay isika hiaina feno sy tanteraka mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra izay, ka tsy dia tena te ho faty ny amin'ny filana loatra isika. Fa ataontsika fa sao dia tsy tonga sambatra isika na na tsy ho tonga hanam-piadanana na hanam-pitsaharana isika. Manasa antsika hamaky ny bokin'ny Salamo, fa ireo mpanoratra ny Salamo rehetra ireo tena niaina feno an'izany fitantanan'Andriamanitra izany. Fa raha mamaky ny ambaran'ny mpanao Salamo isika dia mahita fa tena tsara Andriamanitra fa isika no ratsy. Tena tsara ny fikasan'Andriamanitra fa ny fikasantsika no ratsy. Tena tsara ny lalan'Andriamanitra fa ny lalantsika no ratsy. Tena tsara ny tanjon'Andriamanitra fa ny tanjontsika no ratsy. Fa isika tsy mety miaiky ny faharatsiantsika mahatonga antsika tsy tena feno fanoloran-tena ho an'Andriamanitra marina. Isika tsy manaiky an'izay maha mpanota antsika izay. Isika tsy manaiky an'izay maha olona very antsika izay no mahatonga antsika tsy manolo-tena marina ho an'Andriamanitra. Hitantsika taratra eo amin'ny fiainan'i Jesosy, teo amin'ny fitondran'Andriamanitra ny fiainan'i Jesosy, ny fahatsarany rehetra. Hitantsika eo izany. Hatramin'ny nahatongavan'i Jesosy tetỳ ambonin'ny tany, dia niharan'ny ady maha-nofo Jesosy, fa Andriamanitra no niaro Azy. Niharan'ny ady rehetra amin'ny maha-olombelona Jesosy, fa Andriamanitra no nomba Azy. Andriamanitra no fiadanany, Andriamanitra no fitsaharany, Andriamanitra no mampandresy Azy. Ary Andriamanitra no nahatanteraka ny fanandratana Azy avy eo. Hitantsika taratra eo amin'ny fiainan'i Jesosy ny fahaveloman'Andriamanitra sy ny fahaizany mitantana ny zanany. Hitantsika eo amin'ny fiainan'i Jesosy izany. Fa isika matahotra an'io lalan'ny hazo fijaliana io, mahatonga antsika tsy manolo-tena marina ho an'Andriamanitra. Matahotra an'io lalan'ny hazo fijaliana io isika. Fa izao no fantaro, mahatsara antsika matoa tarihin'Andriamanitra ho amin'izany lalan'ny hazo fijaliana izany isika, tahaka ny nitarihin'Andriamanitra an'i Jesosy ho amin'ny lalan'ny hazo fijaliana. Mahatsara antsika matoa tarihiny amin'izany isika. Fa hevero kely fa raha tsy tarihin'Andriamanitra amin'ny lalan'ny hazo fijaliana isika, tsy misy fomba ahafahany mitondra famelan-keloka eo amin'ny fiainantsika, satria isika izany tsy hibebaka mihitsy noho ny fahotana izay ataontsika, fa dia ho avelan'Andriamanitra hiliba amin'ny filan'ny nofo sy ny faniriantsika isan'andro isan'andro eny ihany isika. Fa tsara ny fitantanan'Andriamanitra ny zanany handeha amin'ny lalan'ny hazo fijaliana. Tsara ny fitantanany ry havana. Jesosy tena niatrika an'ireo ady anankiroa nambara tery am-piandohana mihitsy. Ny ady maha-nofo azy dia niharan'ny fakam-panahy rehetra izy tety ambonin'ny tany. Fa Andriamanitra nomba azy no nandreseny an'izany fakam-panahy rehetra izany, ka nijoroany hatramin'ny farany, ka nitenenany hoe, Mankalazà ny zanakao mba hankalazan'ny zanakanao, izay nanavaozany fanoloran-tena tamin'Andriamanitra, ary nitenenany tao Getsemane amin'izay rehefa avy eo hoe, Aoka tsy ny sitrapoko anie no hatao, fa ny anao. Maneho ny faneken'i Jesosy feno ny hitondran'Andriamanitra azy, na aiza na aiza hitondran'Andriamanitra azy. Ry havana, miantso antsika ho amin'izay lalana izay koa Jesosy, Rehefa miteny Izy eto hoe, Na inona na inona angatahanareo amin'ny Ray, dia homeny anareo amin'ny anarako izany. Matoa amin'ny anaran'i Jesosy no anomezana azy, dia io anaran'i Jesosy izay manambara hoe Jehovah ny Mpamonjy io, ilay Jehovah Mpamonjy izay mitarika antsika ao amin'ny lalan'ny hazo fijaliana, Izay mitondra famelan-keloka ho antsika amin'ny alalan'ny hazo fijaliana. Ka matoa isika tafaombona manana Ray dia satria isika izay olona voavela heloka. Ka ny fangatahana izay angatahantsika amin'Andriamanitra dia fangatahana izay efa nialohavan'ny lalan'ny hazo fijaliana, ka fangatahana mifanaraka amin'ny sitrapony, satria fangatahana noho isika miombona amin'ny Teniny, ka tsy handeha hangataka izay mihoatra noho izay Sitrapon'Andriamanitra isika amin'ny maha zanak'Andriamanitra antsika. Tena manambara hevi-dalina io vavaka asain'i Jesosy hasandratsika io. Manambara hevi-dalina. Satria manambara efa fiombonantsika amin'i Jesosy amin'ny amin'ny fahafatesany teo amin'ny hazo fijaliana sy ny fitsanganany ary manambara indrindra ny fiombonantsika amin'Andriamanitra noho izay fitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty izay. Fa io fiombonana amin'Andriamanitra io dia fiombonan'aina tanteraka amin'ny fanoloran-tena feno sy tanteraka. ka ho faty ny amin'ny filan'ny nofo fa velona ho an'Andriamanitra kosa. Dia hoy isika ao anatin'izany hoe, Inona no maharatsy raha manana faniriana hanana trano aho? Inona no ratsy raha manana faniriana hanana tany ary aho? Inona no ratsy raha manana faniriana hanana fiara aho? Inona no ratsy raha manana faniriana hahazo vady aho na hahazo zanaka aho sy ny sisa sy ny sisa. Raha ny fisainana maha-nofo dia tsy misy maharatsy an'izany. Fa ny maharatsy an'izany dia izao, raha tsy miaraka amin'Andriamanitra izay faniriana izay dia fantaro fa faniriana poakaty tsy mitondra na inona na inona eo amin'ny fiainanao izany. Ary na azonao aza izao tontolo izao, hoy ny Soratra Masina, nefa very ny ainao, inona moa ny soa azonao amin'izany? Na ho azonao aza izao tontolo izao, nefa very ny ainao. Ry havana, apetraho aminy ny fanirianao rehetra. Apetraho amin'i Jehovah ny asanao. Apetraho amin'i Jehovah ny lalanao. Matokia Azy fa hataony tanteraka. Apetraho amin'i Jehovah ny asanao. Izy no miahy anao. Izy no mitantana anao. Izy mahalala ny hevitra iheverana anao hahatonga fiadanana fa tsy loza. Mahatsara anao ve ny hahazahoanao trano? Omeny anao izany. Aza matahotra. Mahatsara anao ve ny hahazoanao zanaka? Omeny anao izany. Aza matahotra. Mahatsara anao ny hahazoanao vady, omeny anao izany, aza matahotra. Mahatsara anao ny hahazoanao zanaka, omeny anao izany, aza matahotra. Fa apetraho aminy ny fanirianareo rehetra, atolory azy ny fiainanao, dia tahaka ny zaza kely anankiray izay eo am-pelatanan'ny ray aman-dreniny, tsy mahalala izay tsara sy ratsy ho azy, fa miankina tanteraka amin'ny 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 fitantanan'ny ray aman-dreniny azy. Tahaka an'izany no andrasan'Andriamanitra amintsika amin'izay fanoloran-tena izay. Io zaza io tsy mahalala akory izay tsara sy ratsy ho azy, fa ny ray avy amin'ny ray aman-dreniny no ahafahan'ny zaza misitraka ny trano honenana, ny fitafiana, ny sakafo, sy ny sisa sy ny sisa. Dia tahaka an'izany no fanoloran-tena Tian'Andriamanitra hiainantsika miaraka Aminy ary hitarihin'i Jesosy amintsika hoe izay angatahanareo amin'ny Ray dia homeny anareo amin'ny anarako izany. Na zovy na zovy ny tsy ho tonga tahaka ny zaza, hoy Jesosy, dia tsy mahazo miditry ny fanjakan'ny lanitra izy. Na zovy na zovy no tsy ho tonga tahaka ny zaza. Na zovy na zovy no tsy handray ny fanjakan'ny lanitra tahaka ny zaza, dia tsy ho tafiditra aminy akory. Ry havana, zanak'Andriamanitra isika, dia tian'Andriamanitra ho tonga zaza eo anatrehany, zaza tsy mahalala na inona na inona, tsy mahay izay tsara sy ratsy ho antsika, fa miankina amin'ny fihevitr'Andriamanitra tanteraka, dia ilay fihevitra hitondra fiadanana fa tsy loza. Fa Andriamanitra marina Izy, Andriamanitra tsara, ka tsy manana ratsy atolotra antsika na dia kely akory aza. Koa atolory Azy ny tenanao, atolory Azy ny fiainanao, fa Izy no hitantana anao. Ary ianao zanany tsy manana afa-tsy ny fiainana mandrakizay atolotra anao Izy. Matokia Azy amin'ny fonao rehetra ary matokia Azy amin'ny fanahinao rehetra, matokia Azy amin'ny herinao rehetra, ary aza matahotra ianao, fa momba anao Izy ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Avelao Andriamanitra hanjaka amin'ny fiainanao, dia ho hitanao ny tena fahasambarana, ho hitanao ny tena fiadanana. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra izay efa Azy hatramin'ny taloha indrindra, mbola ho Azy koa mandrakizay. Amen. Raiso ny fitahiana. Ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo, ny fitiavan'Andriamanitra Ray, ary ny firaisana amin'ny Fanahy Masina, ho aminareo rehetra anie hatramin'izao koa mandrakizay. Ho aminareo anie ny fiadanana. Amen.